Salama dole. Efa ela bo dana tato pogufo. Amoro tima mano komantereto. Ro tima zem laza fa. Tena net pe mix tamra valmana na niata na pe mvoa. Tena mba vota. Fandi palema na. An. Efa. Impira zan na ngata kawe. Ume prof. Ume un chifra. Si si misa tamo sofa. Tena na niata na pe mvoa. De vreun prof mba e. I to cum ba mandem de ani, de oi, a, an, zare na kit scolera ne kizi. Zare na kit scolera ve ne kizi de zile, nițu na oi, oi, mi-a nus pe Madagascar, tam za ftonza, oi, ni-a dat na binlo, tam za ftonza. De a zete na cum zale, a, nina, na dubera, zete tam za ftonza. Ba, dubezan, ba, dubezan. De, inamu, lasaina koa taloha zao fanjanjanina hoe hoe manam-pahaizana be ny andra tany Norvezy no doctorat tany tsy haiko Etats-Unis université tatsy tany Danemark zaosaosaosao dina efa nipofoko pofoko fa zana de tany Norvezy de nresaka tamin'ny ankizy tany fa tsy niany tamin'ny université tany raha valomanana naka ny Suède koa nanontany satria mahasamihafa ma tsy de zao ny olona ohatranay a nianatra sy intelligent de mila prof rehefa miteny zavatra hoe tena nety be tanjavatra zany de oety le prof ary manao vérification zay mahasamihafa fa mahasamihafa fanatika misy olona miteny anazy hoe jesosy nitsangana tamin'ny maty nitsangana tamin'ny maty de izy maheno zavatra henony iny misura be ndra izy mitantaran'olo lafo hoe tena tsangana tamin'ny maty zany jesosy tena aiza le prof tena tsisy anaty baiboly io tsotra anaty baiboly io zay ny olona fanatika tsy de mampiasa saina tsy de intelligent tsy de zay zay fandehan'la izy zany hoe mity légende angano tantarain'olona aminy a de avy eo izy mandran'la angano tena izy a de izy ndray ny sura mitantaran'la anganona amin'olo lafa zay la izy ka mangataka foana hoe profoiny hoety ny chiffre hoety ny élément ahafanareo milaza fa nylamina ny fiainan'olona gasy tamin'ny andrany valomana nandroso hoe madagasikara zay nge zay mity zay nge zay angano zay nge zay leny zany zany novoizina tamin'izao e fa zavatra tsy marina zany fa matoa amin'ny teny androany a de manana profo a manana profo a fa tsy namely zany a ny fitoran-dravanomanana manana profo androany zay le fandehan'la izy de ina koa zazy tiako tenenina ny olona zany a de tena tonga de mifonsa be mifonsa be ny ombobory atana hoe nyatyndratyfonandratyfonanefa tsy manana profitsy iny fa ny olona sasany no komantera teto de fanana laza fa hoe fanamparam-pahefanana tondra valomanana de betsaka ny tena nytondra faisana betsaka ny tsy tehetrika tondra valomanana tamin'ny tijadina tondra valomanana fibodona tany olona misy tranyolona nydorany a misy ina moa zany ny fanagadrana ina moa zany ny izay adversaire andra valombanana amin'ny mpafandrarana de mpiteny a de nagadrany le olona zay ny zavatra tenenin'ny olona karazana hoe atao légende na louverture fa tsisy prof fa misy prof ihany koa fa reny olona iny sporadika de tsisy andra fa zany roany manana vidéo tena milaza tena izy tamin'izany fotoana zany alefako aminareo ary la vidéo tamin'ny 2006 a tamin'ny 2006 a archaine mpanoana ndra valomanana namoaka an'la izy io izy io teny aty hoe hiditra amin'la resaka toekareny tsika satria ianao ihany koa no nyteny ty hoe tsy napoiziko a telo taona ty aoriana efa hoe efa taona izy zany zao fa tsy telo taona tsony a efa taona ty aoriana ho latsaka toko hoe akatereny ohatra zao isan'ny nambaran'ny filoham-pirenena tamin'ny farany taona mbola naveriny io teny avoloha hoe a vity zay le fototra nanangana fototra tsika zay a anangana ny rindrina sy ny mety horiana goavambe amin'izay tsika amin'izao sisa manaraka izao ianao miteny hoe latsaka katerena ny vahoaka zay zany ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana hoe manomboka izao ary zay a teniny filoham-pirenena mihitsy hoe manomboka izao tsika de hijery amin'izay ny fihetraikan'io satria nanaiky izy fa tsy de nisy fihetraikany tany amin'ny vahoaka le zavatra ezaka natao fa hoe vita ny lalana zao tsika hijery ny fihetraikany any amin'ny vahoaka amin'izay zay ny tiako anontaninanao hoe latsaka katerena efa toko hoe manana excuse zany ny fitondrana hoe aa rindrina iny a fototra iny a zao tsika anangana ny rindrina ia
Ainao moa ohatra ny mampatsiahy ny tenin'ny filoham-pirenena tiako ampatsivinay any aloha. Zaho tsy nampitsiaro ny filoham-pirenena tamin'ny fampilezan-kevitra sy tamin'ny krizy tamin'ny 2001-2002 nilaza hoe ny fampanantenana zay nataony zay be dia be tsy hiverenako eto fa efa lasa ohatra ny fandatsahana mihitsy aza ny sasany fa famehamberenina reny a dia izy tsy nilaza mihitsy hoe mila mandahana koa nanakitelo fa raha ny filazany azy sy ny fandraisan'ny olona azy mino ao dia hoe amin'ity mandaty dia ho vitan'izao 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 ho hitanareo na niasa amin'izao ny fransy na nyzao fa tsisisa sy ny sisa zao a le izy vita le efatra dimy taona mandaty dia lazaina aha mbola tapany voalohany iny iny asa tsy fantatro zay ve nandraisan'ny vahoaka azy tamaky ambosoa arivo hoe tapany voalohany aloha dia matokisina fa mbola hijaly ary mbola hijaly kokoa raha zay angamba ny fampanantenana ataony avaoka mety ho hafa ny vokatry ny raharaha ka eo zany aloha dia efa misy hoe tsy dia tena fanaraka amin'ny fampanantenana natao iny zavatra misy zany ka mora no miteny dimy taona tiarina hoe mbola fototra iny fa izao a fa tsy zay ny fanarana tsy nylokoloka tavaoka izy hoe fidio hafa zah no ny fototra mandritry ny mandako voalohany fa fidio hafa dia ho hitanareo ny hatsarahan'ny fiainanareo mandavolo zah tsy hiditra amin'ilay detail quatre ela sisisa vao ohatrany hoe karazana ohatrany hoe zavatra hafa moreno ka eo zany le izy dia manontany tena ary a manontany avoaka malagasy a indrindra fa zay vahoaka mihaino nyity fandraharany ity andao raisintsika ny taona ray soa arivo sy zao dimy soa arivo zao enina soa arivo zao efa napetrako ity tao amin'ny radiom-pirenena manontanytentsika ny tokantrano any efa taona lasa zay a dia manontany a zany aminao sy edy amin'izao fotoa lasa adimy taona lasa sy ny ankehitriny ny tombo sa ny ena zaho dia manao ny ena be satria raha raisina ka raha mafarany ambany tamin'ny ray soa arivo ny akarany ity fitondrany ity teo amin'ny boubriko a 200,000 francs malagasy atao hoe francs malagasy satria francs malagasy tamin'izay dia aloha mora anaovan'ilay comparaison 200,000 francs malagasy 197,000 misy fa boubritsika mivary tamin'izany a 1500 ka hatramin'ny 2000 francs malagasy telonjato ka hatramin'ny efajato ny kilao anao raisintsika amin'ny efajato hoe 200,000 200,000 karama 2000 va vary zato kilao zany no azony karama farany ambany ny malagasy tamin'izany azadino fa betsaka malagasy tsy mana akory a betsaka malagasy tsy mandray n'la karama farany ambany akory a fa dia iny ny raisintsika zato kilao amin'izao fotoana izao zay lazaina fa hoe tena ny atsara ny vidin'ny vary zany a stable re na vita ny fanjakany na vita azy a arivo ny kilaova boboritsika eo amin'ny arivo na niakatra azy zany karama farany ambany zay any amin'ny 250,000 moa izy tamin'izay fa zao efa niakatra kely le 270,000 angamba mahery kely dia araha vary arivo ataovy totaly eo amin'ny 50 kilao sisa azo la karama farany ambany zato kilao no azo ny karamanao tamin'ny efa taona lasa sy ny vady manjanakao 50 kilao izy zao ka manontany a na iza iteny na iza iteny na inona olazaina inona olazaina hoe niatsara ve ny fiainanao amin'ny o lafiny hoe sakafo hoaniny fiveloma ny fianakavianao tao anatin'izay efatra dimitaonaizay sany ratsy zay fanontaniana anakiray fanontaniana faharoa ny fandriam-pahalemana na ambony vohatra na ambany vohatra amin'ny fotsy miakatra re tompoko ny atsara sany ratsy ny fandriam-pahalemana eo aminao eo amin'ny mandidina anao eo amin'ny kartie misy anao a eo amin'ny faritra misy anao ny atsara sany ratsy tao anatin'izay mino ao fa valopolo na sivifolo na zato isanjato ny malagasy moins akanany mpitondra satria izy moa tsy mitovy hevitra amin'ny maro dia ilaza hoe ny ratsy ny fandriam-pahalemana ka eo indrindra raha ohatra ianao nanome ohatra ataoko hoe tena teratera ozy ny teny gasy a de ataoko ihany ko ngamay ozy ny teny frantsay de ataoko hoe anome raha ohatra moa nanao fasafasy ngamany hoe tamin'ny olona eo amin'ny fitondrana de mety hohanina fa matetika mametraka an'izay fanontanian' izay de matetika amin'ny valiny azo de hoe tsika kosa ve moa tsy mahita hoe io ny lalana vita ny trosa voafafa isan'ny fitaovam-piadiana anankiray hoentin'ny fitondrany zay solika sy ny zavatra ny mampiakatra zay indrindra zay ny tiako anontaninanao mantsy hoe isan'ny ataoko hoe excuse a entin'ny fitondrana amin'le raharaha rehefa misy ny tsikeroatra an'izay de hoe tadidio fa misy koa nge ny toedra raha iraisam-pirenena zay manery atsika atsika raha teo firenena kely zay indrindra ny anontaniako anao hoana ny fijerinao azy mety atraiza no ataoko hoe lanjany
toetra raha iraisam-pirenena amin'ny toekarenin'ny firenena kely ohatra ny Madagasikara. Mety marina tokoa efa tena goavana tokoa izay zavatray amin'ny situation misy antsika amin'izao fotoana. Io le hoe ohatra hoe ambony niakatra vidisolika. Vidin'ny solika. Izany ge tsy azo lavina e. Niakatra mihitsy ny vidin'ny solika. Izay mbola tsisy ohatran'izay nga mbola tsisy ohatran'izay hoe niakatra hatrany amin'ny $80,000. Tena mbola tsisy ohatr'izay mihitsy niakatra avoeny na avoeny mahery. Ny vidin'ny solika eran-tany mbola tsisy ohatr'izay. Io solika avoeny mahery io a vidin'io daholo na ny gasy na ny maorisianina na ny vazaha na ny amerikanina. Maninona ary ny any maorisy tsy lasa avo efatreny na avo dimy eny vidin'ny solika any am-paopy. Maninona ny any fasa tsy avo avo dimy eny fa ny eto amintsika lasa avo dimy eny nefa samy ilay solika lafo no vidina. Zay fotsiny no valiko azy. Dikan'izay zany misy zavatra tsy hitovizantsika zany amin'ny firenena sasa zay samy vony ilay solika lafo. Inona ilay tsy itovizantsika ny volantsika ny tontongana saiky zato isan-jato. Ka na tsy nietsika aza vidin'ny solika iraisam-pirenena dia tonga dia multiplie par deux izy aloha teto amintsika na tsy nietsika aza. Maika moa fa nietsika avoeny deux fois deux égale quatre dia tsika izany lasa avo efatreny ny sasa mety avoeny fotsiny vidi fidianany vahoaka azy. Zay zao dia efa tsy mampitovy asa zay ho afalan' zareo amin'izay a fa za tsy mandà mihitsy hoe nisy ny fiakarany fa aza vao amiko maninona antsika lasa avo efatreny na avodimony 2000 francs ny solika lasa 10,000. Ny sasany tsy nitsotoa amin'izany. Eo zany mampiavaka antsika dikan'izay zavatra mikazy miakina amintsika zany zay responsabilité tsika. Dia eo mandeha le hoe de taxation ampitotoana vola malagasy sinsisa hoe vola fandaniana miopapana ataon'ny fitondrana déficity trésorerie ny trésor publika finamana be loatra mampitombony zanabola sisisa zany tsy mamona aminay ny reny fa resaka teknika be reny tsy hitra amireny fa dia resaka tsotra sady madio fotsiny no valika ohatr'izay. Ka tsy mety tsy ampy zany ny marimarina kokoa filazaina hoe iraisam-pirenena nefa dia ndraindray vahoaka mantsy araraota ty vahoaka sasany mety tsy mahalala tokoa dia araraota dia zay fotsiny lazaina tsy mijanona eo le adihevitra tompoko fa tokony toy izyny lavidavitra. Iny le vidéo milaza sy manaporofo a fa tsy namely zany nino moa zany ny fitondrana ravalomanana tsisy nandeha tamin'lohany zany fianam-bahoaka araky ny filazany nina moa zany reto fanatiky reto amin'izao fotoana izao. Iny porofo ino porofo dia inona ny azonareo lazaina zany amin'izao lasa ho ampy koa mbola misy inona indray ohatra n'izao lazaina tojy fa niandra tamin'ny université ny Harvard angatahana ny porofo efa roa volana zay tsisy nanome porofo mihitsy hoe ho azy le diplôme anle tese zay ny ana tsisy fa ny olona zany dia voazatra le minoa fotsiny ihany satria ny bado ny fanatika dia asa atao amin'izay hoe minoa fotsiny ihany zay fa tsy namely zany fitondrana valomanana io le porofo.